faut trouver la fréquence. La bonne. Welcome citizens to the new dawn. On est en direct. L'information, c'est la survie. Verina ho ary iny teneno izy. 他说先带你们过去，然后那个东西可以会还 Teneno izy e. 现在能不能证明我们的钱在他那里先？钱、手机。现在是被打劫了一样。 Tsy aty amiko. Teneno izy tsy aty amiko. Fa any amin'ny zalahy dia ho récupérena dia averina aty. 不是在他那边，是在他的朋友，刚才那个朋友，然后他可以跟他们说。我现在是因为在没有任何证据的情况下收了我们那么多钱和财物那些出去，我们不敢信任他们是政府的人。 Nareo tsy mba tokony mba nanana papier kely amin'zareo fa zareo lasa. 我们只是没有证件，为什么要收我们的那么多钱出去？我不了解。 Hitanao, ianao aloha, ny anay ny azavao aminy, tsy perquisition ny anay. Fa ny papier. 我要搜查证，现在他们说刚刚会拿过来，现在搜查证在哪里？搜查。对，搜查令，搜查令。 Mba afaka asianareo an'zareo ny taratasy. Le lehibe anay efa lasa. Efa lasa anay avy izy. 是要出示给我们看的。 Hitanao, le izy zany ekaloha azavao aminazy. Le izy a, hoe andeha amin'ity a, dia manaraka makany, le rony efa lasa. 说好了， Efa nareo tsy nandeha. 跟这个车一起带过去。我知道，但是他们没有在任何证据证明我们违法的情况下收走我们的钱财。 Eh? Andeha zay. Ah, Kalolo, andeha zay. Azonao? Dia asiava antsoiny le ambassade. Hein? Raha zay zany le hitanao fa mety hitanao fa mety, antsoy le ambassade hoe fa izy hoe andeha. Dia any amin'ny président zay manao taty. Hoe zao ny zavatra nisy. Dia tsy haiko hoe iza ary ny ambony. 他说他们现在先走，然后你们。 Eka, faly miarahaba antsika rehetra vahoaka malagasy sy ianareo ao amin'ny fitondram-panjakana. Ny tenako moa dia Vazafitena Florent Robertin, izay miparitaka amin'ny réseaux sociaux agny fa nanao perquisition. Ny tena marina dia naheno renseignement zahay. Efa elaela renseignement io no efa haino. Ary miezaka zahay efa nampita amin'ilay tompon'andraikitra fa tsisy valiny. De le zavatra koa miankina be amin'le fiainam-pirenenantsika fa tsy hoe zavatra moramora na zavatra hoe mba hoe zavatra azo leferina mahakasika an'le. Lazain'zareo fa perquisition. Zay tompoko de tsy nanao perquisition fa nanao hoe amin'ny maha citoyen malagasy dia saro-piaro an'ity tanindrazana ty, ny tanindrazana iraha-manana ty. Ary tsy ny vata-tegnako zao mihitsy ro nandeha hoe auteur principal an'le zavatra natao tao. Fa niresaka amle namana hoe mba andao tsika mba miresaka amle namana hoe andao hi-verifier-na le zavatra misy ary zany fa zava-doza ho antsika zany satria misy sinoa manao sky mine, sinoa manao blanchiment d'argent ary sinoa tsy manana taratasy mazava tonga Madagasikara eto. De nifampiresaka manko de andao jerena agny, de tonga tagny manko ein, tsisy vavahady tsisy vavahady nipoafana fa nandondona de nanokatra an'le le sécurité, ary zaho tsy nandondona tao voalohany fa 30 minutes après zaho vao zay niavy, niavy hoe nagnontany hoe mazava ve le papier-n'le olo satria samy saro-piaro an'ity tanindrazana ty aby tsika mianakavy. De jerena manko le olo tao tsy manana taratasy, de mbola nahatsatsarana PA ny tao miaraka amin'ny ordi, téléphone, de le PA reo tsy zaho ny nangalaka anazy. De faharoa magnaraka an'izay, malagasy zao, fa nagnino zany raha gasy miaro ny tanindrazany de le gasy manahaka azy avao, sasasasany manahaka azy avao koa ro magnenjika azy. Marina nisy force tao, nisy force tao fa le force tamle tamin'ny voalohany nanao fisavana fa le force le anakiray faharoa nanao an'le perquisition ary misy resaka vola amina miliara sy ny tariny zany tsy marina, tsy marina ary zahay tsy nandray an'izany fa navadikin'ireo politika be le resaka, navadikin'ireo hoe satria izaho mihitsy zany ro tian'ireo hoe ho lotoina na ho simbaina nefa tsy magnino. Zagnahary raha magnety mihetsika ambany fa tsy magnety ambony ary ny marina tsy maintsy ho fantatsin'le vahoaka malagasy hoe iza marina ny tena atidoha nanao an'le le perquisition. Raha tena nisy tokoa le vaky coffre sy ny tariny zao de tsy maintsy ho fantatsy eo anie ny marina e. Fa manahaka an'le namana tao, tsy namaky coffre tompoko ary tsy nanakorotana trano fa iny mazava hoe nisava papier ary tsisy ambadika politika fa fitiavan-tanindrazana ro nanery. Fa izay nanao diversion tam facebook agny, regny ro namadika azy ho politika. De rehefa io ny zavatra hisy amintsika Madagascar eto dia hatahotra le tanora tsy handray andraikitra satria vao menace ary tsy hahazo information boaka aminay ianareo ray aman-drenibenay reo satria ino gn'antony hatahotra zahay. Vao misy zavatra ataonay kely de le olo mpiaro anle olo reo exploiter-ny le zavatra avadiky ny raha ratsy de lasa izahay ro maloto voahenjika. Gaga zaho mahita anle publication-le le olo tsy haiko tsy mifampiresaka aminahy na tsisy fifandraisany amiko na raiky amle olo any ivelany agny izy igny angamba raha tsy voalohany izy niteny hoe nanao perquisition à Tamatave. Après eo nifafany le message de avy eo koa izy niteny amamamba zahay zokibe tsy nanao perquisition ary magnotania tsara heky anao fa zay manao publication hanasoketa olo fa tsy hahazo tombotsoa amin'igny anao amy fagnaratsianao anahy igny. Ary ambarako anao fa izaho tsy mbola nangalatra ary tsy manana dossier maloto. Ary vao tanora vao hisondrotra nefa. Fa tianao ho potehina. Anjaranao président mandinika, eretrereto tsara. Aza mihaino lakilosy tokana anao, inareo dimy mirahalahy. Fa gn'olo mijoro mahintsy amty ty Madagasikara ty de tian'olo ho potehina foana. Gn'olo mijoro mahintsy amty Madagasikara ty de tian'olo ho potehina foana. De aiza zany gny hiafaranay tanora? De igny ve ro agnenjehina anah? Sa de igny ve ro andeha hanamborana anah? Andiniha avao anao président. Mandiniha avao anao. Efa misy zavatra tena efa urgent ve? De tena zavatra hahafaty de mbola handeha hangala mandat fa tsy hon- fa tsy hanao an'ireny fa hoe resaka hoe fanontaniana sy ny tariny zahay amy maha citoyen malagasy anay. Am'izay koa le sinoa ro mbola nitory, izay sinoa tsy manana taratasy mazava mipetraka Madagasikara eto, manao sky mine, sinoa efa recherche amin'ny Interpol international, de izany ro andeha hitory, le sinoa reo isan-kariva afindrafindra avao le toerana satria tsy fantatsiko hoe iza olo miaro an'le sinoa reo, de zay, de mankasitraka ary de mankahery an'le reo namanareo, marina tsy maintsy mipoitra eo foana, efa zavatra efa fitiavana tanindrazana ataontsika ty ein de tohizo, ary izahay koa tsy hiala anao monsieur le président, ary anao tsy nagniraka anay hoe andana mandehana manao mission ary. Fa amy maha tanora malagasy mahatsapa fa manana andraikitra am'ty firenena ty no mahatonga anay ny anay niteny an'le mpitandro filaminana fa tsy zaho avao koa ro nandeha ary zaho tsy nitondra sivily ary le mpitandro filaminana noentiko tsy nanao perquisition fa niditra moramora de nagnontany de hita olo reo tsy ara-dalàna de zay izy io fa mankasitraka de mirary soa antsika vahoaka malagasy rehetra.